Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny sabotsy, valo aogositra 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady sivy aogositra 2026 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana fa manentana antsika mpampiasa ranomasina ho mailo hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjon'ny Bombaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana malefaka somary miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Vohemar. An'Onjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Hahatratra telo metatra indraindray any amin'ny tapany avaratra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Manoro. Anorana malefaka miatoato. Ho avy atsinanana atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Mahanoratra ny Taolanaro. Hanorina tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsinanana avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora indraindray any atsimon'i Vangaindrano. An'Ozabe ny ranomasina. Hahery indraindray. Haavon'ny onja hanodidina ny roa metatra. Hahatratra roa faingo dimy metatra any amin'ny tapany atsimo. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Ho avy atsinanana, somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankapoa. Andrahona mahalana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Hahatratra roa metatra any amin'ny tapany atsimo. Tanjona ankapoatra any amin'ny tanjona filan'andro. Andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Mahajanga. Hiherina ho avy andrefana kosa rehefa tolakandro sy ny alina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Anonjabe any amin'ny tapany avaratra ka ho iray faingo dimy metatra ny haavon'ny onja. Analalava hatrany tanjona Bombaomby. Anorana mahalana manakaiky an'i Nosy Be ny maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra eo anelanelan'i Nosy Be sy ny tanjona Bombaomby ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo efatra hatramin'ny iray metatra. Hahatratra iray faingo dimy metatra hatramin'ny roa metatra any amin'ny tendrony avaratra.